Miarahaba tompoko lahy sy tompoko vavy, ankafaliana no anolorana anao indray ary amin'ity anio ity ny mety toetry ny andro ho an'ny alahady, alatsinainy sy ny talata ho avy izao. Ao anatin'izay toetry ny andro izay, raha ny sary hitantsika amin'ny zanabolana dia mbola somary misy tangoron-drahona ihany amin'ny ankapobeny, amin'ny rahona mitsitokotoko amin'ny ankapobeny amin'ny morontsiraka atsinanan'ny nosy iny. Misy maimaina kosa ny aty amin'ny andrefana manontolo, aty amin'ny afovoan-tany izany ato anatin'ny andro 3 manaraka dia hisy ny orana tandrifin-drahona izay mety harangotroka. Miitatra izany aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany ny takariva sy ny alina amin'ny ankapobeny ho an'izay 3 andro izay, torak'izany ihany koa ny tapany avaratry ny nosy. Raha fintinina izany dia amin'iny andrefana iny indray no morontsiraky andrefana no saika maina amin'ny ankapobeny ao anatin'ny 3 andro manaraka. Ho an'ny rahampitso maraina ary dia maina moa izany manerana ny nosy, hifandimby ny rahona sy ny masoandro, mandrahondrahona kely amin'iny Sava sy Analanjirofo iny. Ny tolakandro dia misy ny orana tandrifin-drahona mety harankotroka izany ny ilany atsinanan'ny faritra Melaky aloha mbola tratran'izay, torak'izany ihany koa aty amin'ny afovoan-tany dia miitatra tsikelikely izay aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany ary ny alina tafapaka aty amin'ny morontsiraky ny faritra atsinanana, Vatovavy, Fitovinany sy Atsimo Atsinanana aty. Ny ankoatr'izay kosa dia saika maina amin'ny ankapobeny raha toa ka somary misy tandrifin-drahona kely manodidina ny Nosy Be sy Analalava iny. Ho an'ny maripana ary dia manodidina ny 25 ka hatramin'ny 28 ny vinavina ho an'ny ambony indrindra rahampitso. Raha ny aty amorontsiraka atsinanana aloha dia 29 eo eo amin'ny ankapobeny izay maripana izay. Amorontsiraka andrefana kosa dia 29 no mihoatra avokoa, na izany ary ny ambony indrindra dia 37 degré Celsius any Maevatanàna no ahitantsika izay. Izay toetry ny andro izay ihany ho an'ny alatsinainy. Ny tena misongadina dia ny tolakandro sy ny takariva ary ny alina. Misy ny oram-baratra aty atsinanan'ny nosy manontolo araka ny hitantsika amin'ny sary, torak'izany ihany koa aty amin'iny Betsiboka iny, mitatra amin'ny atsinanan'ny Analamanga iny, aty amin'ny faritra Boeny sy Sofia dia mbola tratran'izay avokoa. Aty amin'ny faritra Sava izany sy Analanjirofo no hifandimby ny rahona sy ny masoandro, torak'izay ihany koa aty andrefan'ny nosy manontolo aty. Ny maripana dia 25 ka hatramin'ny 28 ny aty amin'ny afovoan-tany, raha ho an'ny alatsinainy 27 ka hatramin'ny 28 eo eo ny aty amorontsiraka atsinanana, 29 ka hatramin'ny 34 ny morontsiraka andrefana. Ny mafana indrindra dia mbola Maevatanàna hatrany dia 36 degré Celsius. Amaranana azy ho an'ny talata dia mbola mitoetra hatrany ny oram-baratra aty amin'ny afovoan-tany, aty amorontsiraka atsinanana, miitatra aty amin'ny Betsiboka sy aty amin'ny ilany atsinanan'ny faritra Melaky, mahazo ny faritra Boeny ary ny faritra Sofia iny. Aty amin'ny Savalo somary mbola maimaina hatrany sy Analanjirofo, torak'izany koa aty amin'ny morontsiraky ny faritra Melaky, Menabe ary Atsimo Andrefana sy Androy iny dia mbola ho maina. Mahakasika ny vinavina ho an'ny maripana ny talata dia 25 ka hatramin'ny 29 ny ambony indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany, 27 ka hatramin'ny 28 hatrany aloha ny morontsiraka atsinanana ary 30 no mihoatra ny morontsiraka andrefana, 34 kosa Maevatanàna sy Mahajanga izay no ambony indrindra. Mankasitraka anao nanaraka an'izay hatramin'ny farany, manasa anao hatrany hanaraka ny météo amin'ny manaraka indray ary veloma tompoko.